Atranga anisan'ny mpiseho aty-anivon'ny Fokotany ny fisian'ireo tanora izay maneho fihetsika mahery anika mifara amin'ny fikasihan-tanana amin'ny samy tanora namany mpifamonolobodi-rindrina aminy mihitsy. Omaly alina tato amin'ny Fokotany Mavoka Avaratra, tovolahy iray no lasibatra ny fioharam-pefy nataon'ireo andehan tanora, voalaza fa niady tamin'ny tanora hafa ary raha saika misaraka azy ireo ilay tovolahy dia nifafatra tamin'ny vono sy ny daroka. Mitaraina ny zava-misy ity ramatoa iray ity. Misy nanasaraka dia rehefa nasarana zany le zaza dia ny anankiray nijanona, dia ny anankiray zany rehefa tonga papany avy tany dia raha nahita amin'ny papany indray zany izy le nanasaraka anazy indray no vangony, nikapony le nanasaraka anazy. Rehefa nikapony zany izy namaly izy, ka rehefa namaly zany le nanasaraka niadivana izy mianaka, misy telo ny ady amin'le zaza raika. Dia le anankiray nanasaraka le tamin'ny voalohany zany nahita fa hoe fa tsy rariny intsony nataon'izy telo hoe miady amin'olona anankiray nefa tsy niady tamin'ny zanany. Dia iny zany nandray fepetra hoe nangalaka kakazo izy tsy namango fa nomena azy fotsiny mialanareo fa tsy mety raha ataonareo fa hainareo telo ady amin'olona raika. Dia nisy nefa ny mampalahelo rehefa avy eo maman'ilay zaza vadin'le rangahy indray nandeha indray nandeha niteny amin'le maman'ilay zaza niadivandreo fa hoe zanako mivangony zanakanao saika anaty, karaha maninona zanako za tsy miala amin'ny zanakanao. So dia maray zanakanao manakakay amin'ny zanako fa zanakanao lehibe, ekeko vatana lehibe. Fa raha taona angamba zanako mbola tsy feno 27 taona ary fa ny taona mety mitovy amin'le taonan'le zaza mety mitovy. Ny azy nataony tonga aloha fa tsy tonga izy amin'le ray aman-dreniny zaza nilaza hoe ananatra atsika fa zanakatsika reo nisy fiadiana ataoka samby ananatra fa zaza eto an-tanàna, tokony izay zany ny zavatra nataony. Fa tsy izay zany fa nomena azy indray izy. Nefa izy azy io nefa maraina tsy naratra fa le anankiray nefa mbola misy trasy ary misy vavolombelona nahita ary lakomolona simba namangorana io zaza io nanankinandreo anazy. Tsy nijanona hatreo ny raharaha fa nisy ny fanatona taty anivon'ny Fokotany nataon'ny ray aman-dren'ilay tanora lasibatra. Manoloana izany anefa tsy maintsy mandray fepetra ny Fokotany mba hampilamina ny raharaha. Ka raha misy fitarainany an-daniny dia tsy maintsy mandray andraikitra izay Fokotany mijery ny tranga roa reny, tsy mijery ny ampilosy tokana foana fa ampanatsoiny ny an-dany sy ny ankilany mba hahafantarana hoe ino marina ny zavatra nahatonga ny olana ary izy no tena manana fahamarinana ohatrohatran'izay. Ka tsy maintsy adadina ireo mantota fa tsy tonga dia meno ny ampilosy tokana fotsiny izay izy tany ataon'izay zavatra mpiarahamonina zay. Na hoe tsy mety anarina ny zavatra iny dia iny zany le miakatra amin'ny ambaratonga raha ohatra ka tsy manaraka izay zavatra tokony fandaminana ato le an-dany. Ka raha ohatra hoe mbola mizizo le raiky dia voatery tsy voavazy dia ampakarina amin'ny ambaratonga na amin'ny polisy na amin'ny gendarme. Dingana ataon'ny tompona andraikitra aty anivon'ny Fokotany ny mihanin'ny olana misy eo ato amin'ny Fokotany raha toa ka misy ny fitaraina tonga mirosa amin'ny fanaovana fanadihadiana avy eo ary miafara amin'ny fiampiantsoana ny rotota mihitsy mba tsy isiany ny feon-dakilozy tokana.